Renault, fambolena sy fiompiana, manolotra ho anao. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Fialan-tsasatra. Nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'ny Rado, Vero Hanitra, Mendrika, Miranto, niaraka tamin'i Tovo, Lina, Lisy ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio Ny Prod. Fialan-tsasatra. Tapaka ny hevitro neny fa aleo za tsy handeha ka. Ataoko ahoana ny hiala sasatra any alavitra any nefa ny reniko aty jereo ny mahazo azy. Aa, efa tsy dia maninona intsony akia za ry Fenitra fa ndana mandeha. Feno koa anie efa mba eo namako e! Hita ho ary Neny. Ndana akia Fenitra a! Aza alefa lavitra ny sain-dry fa karakaraiko tsara i Neny e! Ka raha sanatria misy fihetseham-be tampoka ohatran'iny tamin'ny fakomaly alina iny ny aretin'i Neny dia iza no sarongotin-dry eo? Aza manahy hoa ndry. Miantso an'i Docteur Manitra fotsiny aho sady izy efa nanome toky fa azo antsoina foana na andro na alina. Aza be fanahiana akia zanako fa manjary vao may misy loza mitranga. Za aza efa mahatsiaro salama fa reradreraka fotsiny sisa dia maka aina kely. Mino aho fa mety ho sitrana tsara mialohan'ny tena andehananareo e. Tsy resinareo lahatra amin'izany ary zareo a! Nefa dia malahelo ery ry Mialy hoe za indray no tsy ho any. Za nefa tena tsy handeha ka! Io indray fenitra sy ny mokon-dohany. Dia ahoana ihany le pro-tsika amin'io week-end io ry zareo fa fenitra anie ohatrana mitady hemotra indray e! Hita hoa akia ry Mialy, efa mba mifanarahana zao kosa ve rangaha? Ny bandy amin'io mba efa sahirana nanangom-bola sy niafiafy ery amin'ny fanomanana an'io dia io. Marina aloha izany teneninareo izany ry Mialy sy ry Davida fa mba ataovy eo aminareo kosa ny toerana e! Ny reniny ve marary mafy ohatran'io dia ataony ahoana kosa no handeha ho any na dia hoe mandry amin'izany kosa aza ny sainy? Haiko anie izany ry Mahefa e! Fa izy kosa anie eo mba efa misy any feno afaka hikarakara ny mamany dia inona ihany no mbola tedaviny? Za aloha dia miombon-kevitra amin'i Davida mihitsy hoe mba efa fihafiana be vao tonga amin'izao dia mbola hiova hevitra ihany e! Sa ve ary sao dia mba tokony ho ahemotra ary ity diantsika ity e? An? Aiza kosa lesy a! Ka zany ko! Mba sady anniversaire an'i Mialy ne lesy io dia ahoana kosa e? Za vao saika hiteny mihitsy a! Sady misy surprise be maniko anareo any a! Zany ve? Mety fenitra angamba zany e! Aa mety izy zay ka! Aleo aloha fa jereko ny malalako e! Efa ndry sisa no andrasana an! Fa ny entanay efa nalaina daholo. Efa reto koa ny entana entiko any fa mba ampio kely aloha za Davida hitaona azy e! Aleo ity sakaosy be ity no entiko dia ny valizy mba taritin-dry ary e! Nareo vehivavy itony koa nge ohatran'ireny tena hoe findra-trano ireny rehefa mba hi-voyage ohatr'izao e! Ka tsy mitovy kosa ny lehilahy sy ny vehivavy moa e! Efa nanahy mafy ery akia za hoe hiova hevitra indray ndriko. Efa hita kia za dia aza malahelo tsony ry Mialy a! Ayy! Aleo tonga dia sokafako ny malle rangahy dia ampidirina ireto ato an-dry ireto a! Ie. Tiako lesy mbola izy a! Henjana lesy ireto sipa ireto amin'le entam-be a! Tena tsy. Tena mihaiko mihitsy lty a! Fa zany aloha ihany fa efa nanahoana tokoa zay ny neninareo? Efa mba tsy dia maninona izao ka. Ay! Efa mba mitsangantsangana sy mitanin'andro eo an-davarangana eo isaky ny tolakandro. Ay! Tsara kosa akia izany a! Tena tokony mba mandalo kely manao veloma any kosa rangaha tsika fa ohatran'ny hoe tsy mahalala fomba izany a! Sa ahoana? Loza ry reto fa adinana hatrany indray nge le telephone-ko e! Mba mahagaga koa nge izany hoe Mialy indray no nadino telephone izany e! Shhh! Aleo rangaha rehefa avy eo tsika mijery an'izany fa andao aloha hiverina hijery an'ilay rafozako tsika. Ody ry Neny a! Ohatry! Fa nga tsy nandeha indray e? Hay, manahoana daholo nareo? Manahoana Feno? Tsy handeha indray akia izahay a! Fa ato aminareo no hanao vacances. Aza manany any eo ry David a! Mba hitsidika kely an'i neninareo akia izay mialohan'ny haingana. Hay ve! Mandrosoa aty amin'ny efitrano aty ary aloha nareo e! Neny a! Neny! Misy mitady e! Iza akia? Hay nareo? Ie, zay ihany Mama Fenitra a! Ohatran'ny tsy mandry mihitsy ny sainay raha tsy mba mamangy kely anao mialohan'ny niainganako. Drii! Manan-janaka tokoa aho manana anareo rankizy fa dia misaotra mahatsiaro a! Dia zany hono ry Neny a! Tsy nanaiky mihitsy zareo raha tsy nentiko niditra taty. Efa manao ahoana tokoa izao ny fahasalamanao? Efa mba izao mihatsara hitanareo izao rankizy a! Dia isaorana ny Tompo aloha. Tena marina izany Neny a! Isaorana mihitsy ny ao ambony e! Dia tena faly aho rankizy fa vao may mitombo ny fahasalamako mahita anareo tsy mba manadino ahy. Eny e! Dia mangatsiatsiahy aloha ianao izany fa izay koa angamba tsy dia hijanona ela fa mbola lavitra ihany mantsy ny dianay ko! Misaotra rankizy a! Ee. Dia ho tsara mandroso tsara miverina anie nareo e! Sao dia tokony hosoloana indray aloha ialahy lesy ry Mahefa a! Za io mantsy mba efa nakanaka kely ihany teo. Aa, aleo aloha lesy fa mbola vitako ihany ity a! Rehefa tena godraka aho ve lesy tsy miteny amin'lah eo ihany a! Ok ary lesy a! Fenitra koa ato matory be mihitsy fa angamba reraka. Mialy koa za toa ohatran'ny tsy mahare izay ambonin'ny tany fa misanaka vava be ohatran'ny matory ngamba izy io lesy e! Aleo fa alaiko sary e! Tsy le tiako Raha lesy. reto sipa reto ngamba no antenaina hitondra ny vam dia Dimy andro tsika vao tonga any raha raha ho tonga aza e! Zany ary lesy hoe sipako. Hey, tandremo! Fa misy inona ry reto a? Mialy no nanofy ratsy io angamba dia io mitsamboamboatra be io. Tsy haiko aloha zareo fa nahita olona niampita nanapaka tampoka be teo amin'ny lalantsika teo za. Tsy hitanareo ve iny e? Ndry aza ve olona natory be tsy nahare izay ambony tany iny dia ahita olona miampita tampoka eo izany e? Sa nahita an'izany koa ialahy ry Mahefa? Euh, tsy, tsy nahita an'izany aloha teo e! Lavaka be izao no hitako teo Za nge dia mba gaga. niampy an'iny mialy nikikika be teo iny dia nikoropaka koa ako. Ataovy matotra ry zareo a! Tena tsy nanofy izany ary zareo fa tena olona roa nifampitantana no hitako teo a! Dia niampita sady nijery tsara taty amintsika ry zareo. Euh, ka nahoana ary zay tsisy nahita an'izany e? Hitako. Zay sy Mahefa zao vao teo mihitsy niresaka hoe reto sipa reto be torimaso ndry io mihitsy aza no misananaka vava be sady nalaiko sary mihitsy ne! Andray! Hay! Oka re e! Maty aho! Fa tsy nino ve izany horakoraka izany e? Avelao hoa! Aa! Aleo jereko mihitsy aloha ka! Hay! Oka re e! Maty aho! Avelao hoa! Fa maninona Neny e? Avelao hoa! Fa maninona hoa Neny? Aza mba sintomina any hoa ny zanako tompoko ô! Neny a! Neny! Efa eto aho re a! Feno! Loza marina! Fa nanofy ratsy ve Neny teo sa naninona e? Tsy tena izy kay fa nofy. N'inona ny nofy ry Neny a? Aa! Aleo tsika mianaka miara-matory ato ihany ka! Vao androany aho ve no tsy niaraka natory tamin'i Neny dia efa hoe efa salama dia misy zavatra mitranga ohatr'izao sahady? Tsy maninona akia za fa. Nanofy ratsy fotsiny aho. Fa inona no nalain'i Neny nofy teo nefa e? Tena nihorakoraka be mihitsy anie ianao teo e! Tsy izany akia fa nanofy aho teo hoe aa aleo tsy tantaraiko an'i Feno hoe nanofy an'i Fenitra nisy nisintona ho any anaty lavaka be feno biby be aho fa sao hiasa saina eo izy ka. Shi! Avelao an izany fa zavatra nofy fotsiny ve dia atao hampiasa saina be ohatr'izany e! Diso mieritreritra an'i Fenitra loatra koa angamba izany nahatonga an'izany ka. Fa hoe naninona izany Fenitra e? Aa! Tantarao mihitsy aloha e! Ndao aloha antsoina ary Fenitra fa ohatran'ny tsy mandry tokoa izany saiko izany ka. Tsy azoko mihitsy koa Neny. Eo izy milaza fa nofy ratsy fotsiny izany ve dia iasana saina. Dia izao indray hoe mila antsoina Fenitra. Nefa any aza ve izao hisy réseau akory? Ento aty ny telephone hiantsoako an'i Fenitra rehefa tsy hanao ndry fa toa laozan-dry menahena fotsiny eo ka. Eo fa antsoiko re izy a! Votre correspondant est injoignable ou a éteint son Zahay ary téléphone ilay mobile. fanahiako. Fa Merci maninona? de réessayer ultérieurement. Misy inona e? Calme ihany aloha Catastrophe, nefa inona ary ity nandamony mitsamboamboatra be téléphone ity ny e? olona antsoinao. Mety any amin'ny toerana tsy misy Azafady, réseau angamba zareo avereno izay dia antsoinao tsy rehefa tratra antso. afaka kelikely eo. Arahabaina aloha fa tonga soa daholo e! Ssy! Le ty koa lesy manaitra tsy. Ah! Hay tonga tsika! Joyeux anniversaire akia Mialy dia mirary soa a! Joyeux Arahabaina akia! anniversaire tokoa kia! Misaotra ry zareo a! Faly be aho! Omeko bisous mamy be ve zany ny malalako na dia mbola tsy miborosy nify aza an? Mouah! Aza manao film eto amasonay eto rangaha a! Zay koa ne mba mahay an'izany e! Hita hoa lesy. Fa aleo zareo hanao ze tiany fa androny kosa anie lesy androany e! Hampirevy be tokoa zany ry androany e! Sady tadidinay le hoe surprise notenendry iny a! Merci beaucoup ry reto a! Hitako eto fa tena anniversaire tsy ho haidinoina ity androany ity. Dia aza taitaitra nareo fa ho avy eo izany e! Aa! Za aloha zany tena noana be fa sao dia mba hitady kaly aloha tsika rangaha a! Za ndray te hahandro be fa mahatsapa maloto mitsy za zany e. Henoko hatraty mihitsy ny fofony ka. Hita akia fa marina izany fa za te hisasa sy hisolo akanjo be mihitsiny koa izany a! Aa! Andao ary aloha ikaly dia avy eo mitady hotely hivantanana tsika fa tsy zakako koa izany hanohanako izany ka. Ny kankana ato efa mitalaho daholo nenah. Bonjour. Bonjour ndry. Efa avy nikarakara sakafo maraina aho fa neny mbola natory be dia tsy notairiko ko. Misaotra akia. Fa efa nanahoana tokoa izay neny e? Ohatran'ny mba tsy maninona mihitsy indray aloha za ka. Fa miasa saina mifenitra fotsiny hoe. Fa ahoana e? Efa tonga ary ve zareo izay? Tsy mba mahalala miantso mihitsy manome vaovao. Mety efa tonga izy izay fa mbola sahirana kely fotsiny fa aza alefa lavitra hoa ny saina ry Neny a! Ary saro-pisaina be le vavimatoa kelinao a! Io fa miantso. Eto aty andraisako azy. Manahoana Neny? Efa tonga soamatsara aty izahay. Tonga soa izany nareo. Za efa gaga mihitsy hoe tsy mba malala miantso mihitsy ilay zanako. Ka teny an-dalana koa tsy dia misy réseau firy. Fa efa nanao ahoana aloha ny fahasalaman'i Neny e? Salama akia za a! Tsara kosa izany. Eo dia manafina eo nefa tamin'ny alina nitsamboamboatra ohatry ny inona. Ary aiza feno? Io izy kia. Ty hono fenitra hiresaka amin-dry e. Hay ho eto aty ary e. Ahoana akia Razoky a? Bonjour ndry. Bonjour. Tsy reraky ny lalana ve e? Reraka tsara mihitsy fa maka aina kely rehefa avy eo. Karakarao tsara Neny a! Calme ndry fa Neny indray tena arahako maso sy karakaraiko tsara ato e. Zay ary aloha fa avelako nareo fa mbola sahirana kely za io. Mifampiantso ihany avy eo. Eny ary e, veloma. taratasy natondron'ilay olona antsika izany e! Hay! Ohatran'ny milay kosa izy izany a! Ndao ary fa ao no asehoko anareo ny surprise e! Ndao ary e! Jereo lahy ity sipa maintimainty ity. Aiza ity? Mijerijery be antsika izy izany a! Sady ohatran'ny tsy ratsy a! Mangina elah fa elah nge efa miaraka amin'ny ankizin'lah dia mbola tsy mahay mipetraka ihany le ty. Fa inona ihany ary izao ingonongononanareo amin'ny rahalahy aoriana ao izao e? Hita hoa akiko, mahakamo be ny mihaino azy. Ndao e! Ndao ndao hiditra rangaha! Ndao marina lesy e! Tena hoe surprise tokoa aloha iny nataon-dry teo iny ry Mialy ka! Tena tsy nampoiziko mihitsy a! Za tena niaiky an-dry aloha e! Bravo be! Tena reveko be kosa aloha e! Zany ka tena sipa manala be! Le olona rehetra tao koa anie tonga dia taty amiko daholo ny mason'izy mianakavy e! Dia nitehatehaka be! Ngamba tsy mba misy manao ohatran'ireny ataon-dry ireny loatra taty dia izay no nahatonga an'ireny olona ireny gaga. Ka manala azy nge lesy ny atao aty e! Fa tsy hoe omenatra an'i Rakoto na hoe menatra an'i Zafy e! Hitako! Marina aloha izany tenenin'i David izany fa tena tsy vitako kosa aloha ilay hiboridana teo imason'olona rehetra teo fa tena misapoa-ndry za mialy a! Za aloha zareo hitsofoka ao anaty vam amizay atory fa tena ohatran'ny valaka tanteraka aho zany a! Efa samy tsy nahita hotely hivantanana ihany ko! Za koa hanaraka an'lah tsy haditra malala a! Marina izany! Ndao ary! Ka mbola ho aiza indray moa e! Fa ndao hatory izany e! Ndeha hivoaka hiantsena kely ihany aloha za ry neny fa ohatry ny lanilany daholo ny provision-tsika ao an! Hay! Ndana ary e! Dia mba itondrao gilasy ihany koa akia za a! Izany izao no mba tiako hohanina. Eny ary e! Ao fa vetivety ihany za fa tsy handeha lavitra. Aleo ataoko eto akaiky eto ny telefaonina neny dia antsoy fotsiny aho raha misy ilaina tampoka e! Ndana ary kia a! Dia mba azipazo kely aty io commande ny télé io fa hijery télé kely za hanalako fanginana. Ty ary e! Zay fa lasa vetivety aho an! Mba inona ary ny dikan'ireny nofiko ireny? Tena hoe feno tramijaly mafy ny nalaiko nofy no sady miantso vonjeo. Aa! Aleo antsoiko indray aloha izy ka! Nefa jerena izy leo be hoe antsoina isaky ny mihetsika. Za koa diso mandefa saina lavitra loatra. Efa andro faharoa nahatongavantsika ve rangahy dia mbola tsy nahita hotely hivantanana ihany tsika? Hita lesiko. Hita hoa. Sady za efa leo be le misasa any amin'ny douche publique. Hita akiko. Tsy afa-po mihitsy le mandry fa lasa korobaka be foana. Ka maninona moa izany raha mba manontany olona tsika e an! Izay rehetra nandehanantsika efa feno daholo fa andro vacances rahateo koa moa izao ko! Azafady ne e! Ahoana? Nividy zavatra teto akaiky teto za dia ohatry ny reko ny resakareo teo hoe mitady toerana hivantanana nareo? Ie, salama tompoko. Ie, tena mitady an'izany mihitsy izay izao madama a. Hay, madame Brigitte no anarako e. Hay e. Tsy izany mantsy fa manana villa kely izay za somary miala kely ny ville raha mety aminareo sady calme tsara a. Villa Fahasambarana no anarany. Tena mety aminay mihitsy izany madama a. Misy ny rehetra izay ilainareo any raha mahaliana anareo. Hay kosa. Tena izany mihitsy no tediavinay madama a! Ka tsy hiaraka aminay mandeha any ve ianao? Aa! Aleo fa atoroko anareo fotsiny lalana fa za io mantsy mbola andeha hiantsena dia aleo fa any tsika mifankahita avy eo e! Hay! Na Matsiro kosa ilay akoho rony nataon-dry laoka atoandro teo ko. Ka izay hampifalifaly an'i Neny anie no ataoko eto e! Zara aza aloha mba vacances ny andro dia manam-potoana tsara hikarakarana anao ko. Misaotra akia zanako a! Io indray Neny sy ilay ranomaso. Inona indray izao no mampitomany amin'izany? Tsy hoe maninona akia fa mba nahatsiaro fotsiny aho. Aoka moa izay e! Mama mantsy tsy mba nialana nenina akory dia lasa. Tsy mba nanam-potoana nikarakarana azy ohatr'izao ataon-dry izao akory aho dia maty izy. Aza manao an'izao moa neny fa tsy mety amin'ny fahasalamanao anie izao e! Tsy hoe ny tsy nanananao fotoana nikarakarana azy akory no midika fa tsy niraharaha azy ianao fa ny fitiavanao azy no zava-dehibe e! Eny akia ry Feno a! Marina mihitsy izany teninao izany fa ohatry ny hoe. Fa maninona ianao izany neny a? Semposempotra be tampoka izany aho. Andry akaiky eo. Tena mila tsy avy aina aho Feno a. Fa nanina tampoka teo koa ianao ry Neny a! Zay ary ilay efa noteneniko hoe tsy mety hoa io mifendrofendro io. Ao aloha petahana oxygène indray izany Neny nefa efa firy andro izay tsy nanao an'io intsony. Zay fa mba miha mahazo aina kosa. Fa inona anefa no nahazanao vetivety teo e? Aa, efa tsy maninona intsony akia. Afaka esorina amin'izay ity oxygène ity fa ça va be za. Aa, aleo mihitsy aloha io petaka eo ihany ka. Dia maka aina tsara aloha neny fa aza mihetsiketsika mihitsy. Sady efa izay koa anie no lazain'ny dokotera e. Eny ary akia. Tsy afaka notsoriko amin'i Feno mihitsy hoe tselatra tampoka tao an-tsaiko indray ilay paozin'i Fenitra nitalaho mila vonjy latsaka anaty lavaka feno biby hafahafa iny. Aiza ho aiza ity ary le toerana notenenin'i madame Brigitte e? Ndraso hoe lesy loha. Io le tsy misy olona? Ie. Anontanio aloha fa sao dia mba fantany. Andraso aloha ajanoko eto vetivety ny tomobile e. An. Dia ndehana nareo sipa miresaka aminy sady ohatran'ny olon-dehibe izy izany a. Aiza kosa ry David a! Za tsy hivoaka an'izany fa ndany nareo lehilahy no mivoaka any ka! Hita hoa! Ndana rangahy nareo makany manontany a! Tsy ela be rangaha zany fa ndao tsika mitsam no andeha hanontany an'i bebe io a! Ndao ary lesy a! Reto koa sipa princesse be tsy. Salama tompoko ô! Salama anaka! Ahoana ny nareo ray? Azafady bebe a! Aa mba saika hanontany kely izay raha tsy mahadiso. Hoe ahoana izay anaka? Zao bebe a! Mba mety fantatrao ve hoe aiza eto misy an'le azo atao hoe villa fahasambarana e? Inona tsara hoe e? Inona ity lazain'le kely Villa ity? fahasambarana tompoko no tediavinay. Mialà nareo e! Mialà! Ahoana koa ary lesy izany? Ka tsy hitanay ange bebe le toerana dia izay ny antony anontanianay e! Ka zay mantsy! Bebe Razanany tsy miditra amin'izany a! Mialà teto amin'ny misy ahy teto nareo! Hay, miala tsiny indrindra ary bebe fa aleo fa ho tedavina miadana eo ary e! Sy ndao lesy handeha, ndao hiala rangaha fa tsy. Fa tena ohatran'ny hafahafa lesy io ramatoa io le. Sy fa na zany aza tsy omena tsiny izy lesy fa efa lehibe koa raha ny fahitako azy teo a! Na izany aza e! Ka nanahoana? Aiza ho aiza eto hono ilay izy? Ndao rangaha tedavina miadana any a! Sendra ny olona hafahafa koa izay mitsam teo e! Ty kosa angamba ry zareo le toerana a! Tena izy ty! Ary mahafinaritra kosa izy izany ry reto a! Sa ahoana? Eny akia e! Tiako be! Ty ve zao ry zareo tsy ho lafo be a! An! Zavatra villa be mihitsy kay le izy a! Fa tsy le madame Brigitte sady ve io ambaravarana mikopa-tanana antsika io e! Eny tokoa lty e! Fa toa izy indray lty no tonga alohantsika taty nefa izy aza mbola nandeha niantsena ange le teo e! Mety misy lalana manivaka zany avy any an-tsena mankaty fa andao aloha handroso fa efa miantsoantso antsika izy io a! Ary nisy vehivavy iray nivoaka ny varavarana iny. Eny tokoa! Ohatran'ny hoe olona efa hitako izany a! Ndao rangahy handroso fa nen'lah ve tsy lazain'lah fa efa hitan'lah daholo ity sipa retraretra ity a! Ah, tonga soa ry zareo a! Zao ny aty aminay. Ary mahafinaritra kosa aty aminareo a! Mahatamana be! Zany tokoa ry madama a! Ty ve zao takatry ny fahefan'ny vidinay ny hofan'ity mandritry ny herinandro zany an? Tsy hanararaotra anareo akory rankizy no ataoko a! Zakanareo tsara raha ny hofan'ity toerana ity. Aza matahotra mihitsy e! Hay! Tsy hampafiry ny vola be an'ny ray aman-dreninao io tovolahy a! Vazivazy re zany e! Ary iza le tovovavy niaraka nijoro taminao teo ka? Lasa aiza izy teo? Ah, zanako vavy tokana iny fa somary saro-kenatra izay izy iny. Saro-kenatra hono nefa dia mamonjy alim-pandihizana. Sady mihantsihantsy ery ny paoziny. Ary raha zazavavy ato izany anie tsy miteniteny mihitsy a! Aza manahy retsy ndry fa efa salama tsara ny reninao any a! An! Fa taiza no nahafantaranao hoe tsy salama ny reniko? Aa! Aza mandefa saina lavitra amin'izany re fa mba miresaka fotsiny aho e! Ty ny lakile anareo a! Dia ao ambony nareo no mipetraka. Ay! Ato ambany tsy azo kitikitihana mihitsy fa tandremo a! Misaotra tompoko ô! Ndeha hanao douche kely aloha akia za ry Fenitra a! Ndana ary e! Za rehefa avy eo mankany fa mba hiantso kely an'i Neny aloha mandra-pahavitan'i elah. Hay! Dia mirary soa an'zareo akia! Veloma hoe e! Ie. Ary mbola misy olona ao amin'ny douche zany a! Iza ary nao sa Ramahefa ve? Lery anie efa hitako avy ao teo. Sa iza ary e? Aleo tonga dia sokafako rangaha. Loza! Hay ve ndry ny ato e? Chut! Aleo za mba hiaraka mandro amin-dry ato e! Fa inona ity ataonao ry Davida a? Adala angaha ianao? Tsisy mahita izany tsika fa moramora fotsiny ndry e! Sady aza mody fahanina eo fa ohatran'ireny efa tsy mpanao an'izao ireny tsika. Ka ny an'lah kosa tampotampoka be ve de. Zay ary ny an'lah! Iza zao zany? Tss! Iza tokoa ary zany le. Ndana aloha mivoaka tany de jereo sao ry Mahefa sy ry Fenitra izany ka. Andraso jereko vetivety ary e! Aleo sokafana moramora tsisy feo aloha ity varavarana ity. Tss! Fenitra aza mbola io variana amin'ny telefaonina io ko. Aleo atsy amin'ny Mahefa indray e! Sokafana moramora ihany ny varavarana. Tsy te aty e! Ery koa aza io matory be io. Hi! Manimba feeling koa rangahy le rivotra ka! Ary aleo rangahy hiverina any amin'ikala mialy kely mahafatifaty amin'izay aloha ny bandy fa tsy. Ary nahavita nanao sakafo vao maraina tato izany ry Fenitra a! Hum aleo aloha sotroina aloha izany ny kafe dia hohanina ny mofo fa izay mihitsy izao no ilaiko. Manahoana Mahefa? Manahoana? Hay efa ato ialahy a! Sady toa nahavita nikarakara maraina. Ka vao eo koa izany ny fo fa za aza mieritreritra hoe ny iray aminareo sy Davida no nanao an'ireto sakafo maraina ireto fa Mialy aho izao mbola any amin'ny lanitra fahazato angamba. Aa! Tena tsy izay no nanao an'io fa Davida koa aza mbola matory be tsisy ohatran'izany eo. Zany ve? Dia iza zany no nanao an'ireo e? An? Sa le izy mianaka tompon-trano ve? Nefa anie ny varavarana miditra aty hatrany mbola mihidy be e! Mety manana lakile hafa kosa angamba izy raha izany ka! Aa fa mazotoa aloha ndry raha hihinana fa za aloha dia hamatrapatratra mihitsy fa tena henjana izay hanohanako izay. Dia eto an-tampon'ny samy nono tsika izao fa mazotoa Mahefa a! Misaotra akia! Manahoana daholo nareo? Manahoana ndry? Manahoana akia? Ah, kay efa misy kaly be ato an-dakoziako. Reo avy dia mihinana fa sady maika andeha tsika. Ny David Andry aza ve tsy mbola any amin'ny lanitra fahafito ko maika andeha ahoana koa e? Fa reo bandy reo ne akia tsy mitovy amintsika rehefa miomana e! Zay aloha dia tena marina. Uno dia orinasa malagasy tantanana teknisianina, manampy indrindra ireo tantsaha misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana, na ara-teknika na ara-barotra. Uno, akaiky anao indrindra, manampy anao hatrany. Otry, fa inona ity ataon'i Neny e? Ohatry ny leo be an'ilay manao paozy kadradraka ato an-trano amin'ilay marary lava akia za. Dia mba naleoko aloha mba nanao metimety ohatr'izao fa efa ho lava ilay aretina ka. Eh, marina kosa aloha izany e! Sady rehefa ohatr'izao Neny dia hita hoe mbola mitana be a! Marina raha tsy ohatry ny hoe mpirahavavy izany tsika. Ndry koa re tsy dia efa mahita lazaina ka! Aiza no hitovizanay lazon'antitra ohatranay tony aminareo sipa kely io e! Aza dia mampimendry. Hita fa marina izany ko! Fa Neny tokoa ve aloha tsy mba leo mihiboka ato an-trano ato e! Ndao rangaha tsika mba hivoaboaka haka rivotra kely any ivelany any a! Tena marina akia izany a! Sady za efa mba hitako hoe metimety. Za zao mba te hetsetsena kely any hanalana moam. Ndao mihitsy! Dia tsy manao reraka be fotsiny tsika, indrindra fa ianao. Ndao kia! Impiry mba handehandeha hiantsena za moa tsika roa e! Matsiro kosa zany kaly harivantsika zany lesoka. Zany ary lesy hoe fenitra ny nanao azoko. Sa tsy zany ki? Zay moa vendrana tsy mahay an'izany ko. Hum, mihinana ihany no fantatray. Aiza kosa e. Aoka re ry zareo a! Zay roa vavy kosa anie no niaraka nikarakara tao fa aza manao an'izany nareo e! Aleo rangaha fa jereko fa mety le tompon-trano zay a! Odry, ary tsy misy olona akory aza ato. Sy mandrebireby koa rangaha ilay olona. Sy aleo rangaha mibandy hikaly ihany e. Tsy mety e. Fa iza rangaha zao a? Tsara hariva ry se a! Hay ve ianao e? Ie, za ihany ity ka. Tena azafady fa ohatry ny efa talohanao nandondona teo no ohatry ny efa nisy olona nandondona teo dia nojereko nefa tsisy n'iza n'iza akory tao. Zany an! Eny e, fa mandrosoa aloha ianao madama a, mandrosoa. Ohatran'ny bahanako eto am-baravarana fotsiny mantsy ianao ko. Aa, tsy izany fa te hilaza aminareo fotsiny izaho hoe. Hoe? Mitandrema ihany fa Tsy azo anaovana zavatra hafahafa aty aminay aty fa misy mahita foana. Fa iza izao ry Mahefa no nitao ela be elah a! Oay! Hay Madame Brigitte! Salama ianao! Zay fotsiny tiako tenenina fa soava ny alina nareo e! Otri! Ary toa mba miavona koa le madama! Fa inona izany no resahanareo ela be taty e? Aa, ndao amin'izay hisakafo fa zavatra ohatran'ny tsy hitako izay dikany no teneniny anah teo ko. Fa iza izany no tao no toa ela be tany Mahefa? Le madame Brigitte no tonga tao fa toa hoe asa hoe inona angaha no resahan zareo ela be tao. Efa hoe zavatra tsy misy dikany hoa. Zavatra tsisy dikany ve dia hanelingelenana antsika amin'ity andro alina ity e? Aa, tantarao mihitsy aloha fa tsy mampandry saina izany ka. Hita hoa akeko. Sady nareo ve tsy mahatsikaritra hoe ohatrany hoe hafahafa zany izy mianaka ireo? Tena somary hafahafa mihitsy aloha ny fahitako azy e! Za nandeha tany namoha azy anie dia tena tsy nisy n'inon'inona mihitsy tao e! Zany ve? Dia rehefa nakatoko ny varavarana dia zay izy vao namerina nandondona indray, tena tsy azoko mihitsy. Zany koa ve dia hafahafa e! Mety hoe rehefa mbola tsisy namoha izy voalohany dia lasa niverina izy ohatra. Dia rehefa avy eo novailana ny varavarana dia namerina nandondona indray izy e! Zany ve Mety ho, ity? mety ho izany tokoa angambany. Dia inona amin'izay ary ilay noresahanareo teo ka? Hay! Hozy hoe mitandrema hono tsika fa tsy azo anaovana zavatra hafahafa hono aty amin'zareo aty fa. Misy mahita foana, tsy azoko mihitsy. Ary tonga dia za no jeren'i Davida a! Sh! Iza koa no hahita an'ireny fa le ramatoa iny koa dia mahita lazaina. Nefa asa aloha e! Za zareo te hatory a! Toa zavatra tsy misy dikany tokoa izy izany. Mila mitandrina ihany tsika fa zavatra tsy misy dikany ve dia hitongavany andro alina aty amintsika aty. Ndao rangaha hatory fa reraka e! Sh! Sady efa voky koa izany. Fa ataonareo inona hoa ny zanako? Avelao izy e! Fa inona indray ary izao mahazo an'i Neny izao? Vao tsy miaraka matory Avelao aminy izany izy! dia tsy maintsy ohatr'izany foana? Avelao hoa Hum. izy e! Aleo aloha jereko any mihitsy ka. Avelao izy e! Ary manofy mihitsy indray Avelao! angamba izy izany. Jereo ity izy sady tsemboka be. Neny! Fenitra! Neny! Fenitra! Neny hoa! Feno ity Neny fa tsy fenitra izany ah! Hay tokoa! Nofy fotsiny ihany kay ilay teo. Mba hazavao anah mihitsy aloha ry Neny fa inona foana no mahatonga anao manofy ratsy ohatran'io ah? Sady raha azoko tsara dia fenitra izany io alainao nofy io foana? Aa! Tsy misy inona akia fa mba nanofy ohatran'ny manofy rehetra fotsiny ihany ah! Tsy tiako hiasa saina amin'izany feno fa ny mahazo ahy zato efa tsy hita izay hanaovana azy. Mbola ho ampiako fiasan-tsaina amin'izany koa? Aa! Hazavao mihitsy aloha ka! Tena tsy mampandry saina anah mihitsy ny mahazo anao. Na aleo aloha za hiantso an'i Fenitra mihitsy sao dia misy mahazo azy any. Votre correspondant est Humm, injoignable ou tsy a mandefa éteint son messagerie téléphone indray e! mobile. Merci Mety de matory ngamba réessayer izy zay an ultérieurement. dia namono Si ta téléphone. chance Fa za ry neny tsy hanaiky raha tsy tantarainao anah zany nofy mampijaly anao zany an! Sady manomboka izao koa an, tsy avelako matory ery ato intsony ianao fa isaky ny hoe hatory irery dia ohatr'izao foana. Aleo fa tantaraiko an-dry ary le nofy e! Humm, tantarao ary hoe. Zavatra hitako voalohany aloha an, misy hazavana ohatry ny hoe avy any an-danitra izany. Dia mijoro eo Fenitra sady mitsiky. Avy eo an, misy vehivavy ankiroa mandalo tampoka izany. Ny iray an, mbola tanora, ny iray kosa somary efa lehibe. Dia nilentika ilay hazavana be teo amin'ny fenitra. Ary lasa nivadika haizina be. Sintomin'ireo vehivavy roa ireo izy ary lasa misy lavaka be mangitsokitsoka eo dia latsaka ny fenitra. Andre kiaky ô! Fa mba inona koa ary ny dikan'izany nofinao izany e? Toa mampivarahontsana koa izy izany ka! Ka tsy tiako hiasa saina amin'izany ndry dia izay no efa tsy nitantarako azy amin-dry ko. Ka ianao anie olona efa tsy salama io ve dia mbola hiasa saina irery amin'izany foana fa ndao aloha hiezaka hatory tsika dia vao maraina ny andro dia miantso an'i Fenitra e! Sady efa misasak'alina koa ny andro tiako. Mahefa ô! Mahefa hoa a! Mahefa a! Ao aloha fa za mbola te hatory be ka! Ss! Aa! Efa nodintsika daholo anie ny varavarana rehetra anie ka tsy henonao ve izany varavarana mipoapoaka be izany sady misy rivotra be mifofofofo? Ss! Ndry koa rangahy manako tapaka! Ss! Nofiko milay be teo ve rahalahy dia tapaka kosa! Ss! Ka matahotra aho fa ianao ve tsy maheno an'izany e? Fenitra! Fenitra a! Tsy mba maheno an'izany rivotra mifofofofo be izany ve ndry e? Tsy hain-dry ve hoa izany? Henoy, sady mipoapoaka be nge ny varavarana e! Fa inona tokoa lesy izany a? Ohatry ny efa nihidy tsara daholo nefa ny varavarana anie Ka e! izany hoa! Ndraso aloha jereko vetivety any e! Hay ve lahy fa taitra koa e? Iany lesy a! Ndao hidiana haingana daholo ny varavarana fa mahatsiravina ny mihaino azy e! Zavatra efa nihidy tsara daholo ireo fa tsy azoko mihitsy hoe naninona ny voa indray? Hay! Ndana re lahy manidy ny avy any avaratra rehetra dia sy ny anà ny aty atsimo rehetra e. Eny ary e. Ary tena hafahafa be indray izany andro izany e! Marina raha tsy fambara ratsy indray izao. Mampiasa saina ahy ilay tovolahy roa nandalo teto vao haingana ireny. Asa! Mety misy ifandraisany amin'izao mihitsy izao toetr'andro ratsy be izao. E e! Aleo aloha maka torimaso fa mandreraka izany. Fa mba inona koa ary ity alina iray ity e? Toa miala amin'ny rivotra be mamoha varavarana dia izao indray avy be ny orana. Maninona moa raha tenenina Mialy sy Mahefa dia miaraka aloha tsika androany alina fa ohatran'ny mampatahotra be koa izany ka. Ka andao ary entina ny lamba dia andao to dia handeha any amin'zareo tsika e. Ndao ary. Mety na zareo koa aza izay ato tsy mahita tory amin'izany oram-be izany. Sady jereo lahy io mijoro firarazana ato amin'ny salon io. Inona akia? Io. Misy mitete be. Eny tokoa akia. Sady ohatran'ny hoe manome sary hafahafa izany ange ilay dia le mitete e. Nefa dia vao androany no avy ve lesy ny orana dia misy dia be ohatran'io. Tena hafahafa koa izao ka. Fa andao haingana ka. Tena tsy te hampitombo ny fahatahoran'ny fenitra aho fa tena misy ifandraisany amin'ny fandehan'i Bebe nanontaniana sy Mahefa tamin'ny vao tonga iny angamba izao trangan-javatra izao. Hainaka ty mihitsy laisany e! Zahay koa ato vao tena mieritreritra ny hoe ndeha ho any aminareo fa grave be lty ty e! Fa eny e! Mandrosoa dia mihafihafy ato izany tsika aloha. Mialy koa ato nge tena matahotra mafy mihitsy e! Ahoana kosa moa ry Mahefa no tsy haharaiki-tahotra amin'izao zava-mitranga izao a! Mikisana kely akia ry Mialy fa eto akaikin-dry eto za a! Ao, mikisà kely. Eo akia. Mba fialan-tsasatra ve rangahy no naleha taty dia izao no manjo. Tena tsy rariny mihitsy ka. Calme aloha nareo roa vavy e! Tsy maintsy mahita vahaolana isika. Sady amin'ny 12 alina kay izao. Dia ahoana? Samy haka seza iray eto ve izany tsika mitsanona sa ahoana? Aa! Aleo mitambatra eto daholo tsika ka! Sady mangatsiaka be koa ilay andro. Aleo aloha za ry zareo hipipika vetivety fa tena poritra be aho izany e! Sa misy hiaraka amiko nareo? Za angamba hiaraka amin'i Lany fa matahotra za raha handeha irery any rehefa avy eo. Shh, ndao malaky ary ndry e! Ao aloha za mba miha-bisou kely akia. Io indray ianao a! Ao haingana ary fa sao tratra eo ka. Mouah! Mamy anie izany e! Ndry akia tiako kely e! Elah koa aza tiako ko! Maninona angaha no tsy tsika no miaraka e? Io indray ndry! Ao ataovy malaky ny pipi an-dry ary aloha e! Kay! Fa inona izany? Latsaka tanaty kilaotiko ny pipi-ako ry Davida a! Calme aloha ndry fa inona ary ity e? Aleo fa vohaiko. Oadray! Fa toa tsy mety mivoha e! Davida a! Fa inona ary no maha ela be an-dry Davida sy ry Mialy any e? Tsy azoko mihitsy kosa. Za aza mba gaga, sao dia mba nisy nanjo an'zareo any e? Shh, aleo rangaha ho jereko any mihitsy aloha. Tsy mandry amin'izao mihitsy ny saiko. Aa, za koa hanaraka an'i Lalo fa iza irery no hijanona eto? Shh, ndry kosa. Andao haingana ary. Mbola ato ve nareo e? Ohatran'ny mihidy be avy any anatiny anie ilay izy ry Mahefa e! Izany fa misy mandondona lesy a! Ka tsika aza ange akia tsy afaka mamoha varavarana akory e! Ka ndao dodonina mafy be avy aty anatiny sao mba ho ren'ny zareo ihany tsika ka! Izany fa mandondona avy any anatiny any zareo nefa ty toa tsy mety ho voa. Sy mikisakisana rangahy ndry fa ho doniko mafy be amin'ity extincteur ty oa. Inona an'ity e? Toa tsy mbola mety foana nefa zavatra mafy be iny ry Mahefa. Aa aleo rangahy averiko indray mandeha. Sy inona an'ity e? Zay kosa kay. Loza ry reto a! Saika maty tato zay! Fa inona anefa no naha ela be anareo tato dia fa maninona koa no nidina be ohatran'iny ilay varavarana? Tsy azoko mihitsy koa nareo. Hita hoa, tena zao no nanimba varavaran'olona tsika. Ary izy tafita? Odry! Fa samy teto anie zay nandondona teto e! Dia rehefa nivoha ilay varavarana dia. Oadray! Teny tsy draka be amin'ny tany ity lery! Misy inona? Mianjera koa ilay rideau ana douche dia voarakotra tato kay ledala! Ssss! Davida a! O Radavy a! Mba avelao re madama a! Madama avelao re e! Fona re e! Fona madama a! Efa trondro Fona e! an-tanan-tsaka very tiano avotsitra Fona tsony madama a! a! Fa inona re no ilainao e? Vola ve no ilainao re madama a? Omeko vola be dia be ianao fa mba aza ampijaliana ohatr'izao aho e! Ataoko inona ny vola tena ry letsy lamboto velona ity a! Hitako daholo anie ireny atao tenisany ireny e! Fa inona no nataonay ry madama a? Inona no tsy nety nataonay fa ifonako e! Mifona re e! Mifona madama a! Fa tsy efa nampiomana tenisany aho ve hoe tsy azo anaovanaovana foana aty amin'ny taniko aty e! Ha! Zay izany le niresahan'i Mahefa a! Dia tena hitany tokoa ve izany no nataonay sy Mialy e? Malena a! Ataovy amin'ny fanaovana azy io! Aa! Fa tsy ity ve ilay tovovavy lazainy fa zanany nahafatifaty anah tany amin'ny boite iny? Andriamanitra ô! Toa mivadika biby hafahafa be izy izany! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Tsisy maheno an'izany eo ry Davida kely ety a! Vonjeo e! Davida! Davida! Davida oa! Aza manao an'io moa lesy malalako a! Aza mbola ilaozana lesy a Davida! Mifohaza teo moa e! Aa aza manao an'izany aloha rangahy nareo roa vavy a! Tafita. Ka tsy mahatsiaro tena fotsiny anie io fahitako azy e! Mifohaza teo moa e! Aa mangina aloha nareo, mangina aloha nareo roa vavy oa! Eo moa malalako Aa a! andao bataina ary an'efitra ary aloha dia any tsika mijery izay tokony hatao hamelomana azy fa ato ohatran'ny tsy maha te honina mihitsy mantsy ko! Tafita oa! Andao malaky tokoa fa sao dia misy zavatra hafa hitranga eo indray ka! Dia mangina amin'izay rangaha nareo amin'ilay ranomasonareo fa tsy hahavitana ininona mihitsy nge io e! Tsy hainareo ve aloha izany fofona hafahafa be izany e! Ka izay nataoko anareo hoe ndao aloha hiala tato haingana be mihitsy tsika. Ao nareo ry vavy, eny hoa dia ao nareo vavy samy mibata ny tongotra iray dia za mitarika azy. Ndao ary e! Ao! Isa, roa, telo. Sy fa tsy mibata koa ve rangaha nareo roa izany sa ahoana? Efa mibata mihitsy izay fa izy mihitsy no mavesatra be ka. Hita akia fa mavesatra be. Shh! Aleo rangaha ovaina indray ary a! Aleo ataontsika izay hahatonga azy atao babeko dia aleo fa babeko izy miala eto fa sarotra be ilay hibatantsika azy. Dia tazotazominareo avy aoriana fotsiny izy. Ndao indray ary e! Mipetraha aloha ialahy dia miezaka manarina azy izay roa vavy avy ato aoriana. Ao ary akia. Tsy mety mihitsy ity ry. zareo a! Ilay fofona anefa zany miha manempotra ihany. Ohatry ny hoe fofom-paty efa lo be izany. Ah! Iza ary mba afaka hamonjy antsika amin'izao e? Tena tsy hitako intsony izay hanaovana an'izy roa vavy ireto marina. Tena mahatahotra koa izay. Nefa lehilahy ny tena ka tsy maintsy mahery. Fa misy zavatra tantaraiko kely anareo ity ry Fenitra sy Mialy a! Zavatra inona lesy izany a? Eny hoa! Inona no tantarain'lah anay tampoka teo? Tadidinareo ve le tsika vao andalana nitady an'ity villa ty a? Aa! Dia le nahita an'le ramatoa be iny dia le lasa nankeny zahay sy Davida dia. Dia dia naninona? Marina mafy raha tsy mivadika bibilava be mihitsy ilay vehivavy teo. Sady fatorany ato aho dia tsy afa-mihetsika intsony marina. Ary mba lasa aiza ary Mialy teo e? Lasa aiza Fenitra sy Mahefa toa tsy misy hita? Za koa ity tena anaty toerana tsy haiko hoe inona fa maizina be. Ataovy mamay akia io ry Mahelena a! Io izany no vadin-dry manomboka izao. Inona e? Bandy ohatran'izao mihitsy no mety amin'io zanako io. Sady bôgôsy no be detente. Sady mbola tsy mahay mianara ihany koa fa mandripaka vetsy avy eroa. Sady efa tamin'ny tenisa tonga taty iny no nitsirihitra azy ity dia zao e! Arahabaina fa tonga amin'ny tanjona iny ianao ry Davida kely hendry ô! Misaotra ndry lo miaraka amiko manala fahanginana eto ry Feno a! Ka iza ndray ary no tediavinao hiaraka aminao eo e? Dia izao ry Neny a! Tsy ilaiko manafinafin-javatra amiko intsony ianao fa arakaraka ny tsy ilazaonao n'inona amiko aho vao mainka mampiasa ny saiko. Ao akia zanako fa tsy manafina iniinona amin-dry intsony aho a! Sao dia mba mitady hanavy indray ary? Aa! Tsy mitady hanavy izany mihitsy aho fa ohatry ny hoe mangoretsina matahotra izany. Tsy mety mitombin-tsaina mihitsy aho e! Kay! Inona izany varatra mipoaka be tampoka amin'ity andro alina be ity izany? Tonio ny fonao ry Neny a! Dia aza diso mandefa saina lavitra intsony e! Mety ho avy angamba izany orana izany matoa mikotrokotroka be ohatr'izany ilay andro. Za amin'io sady matahotra ihany fa tsy te hampitombo mahazo an'i Neny aho fa mahazo azy aza ity efa mangidy. Fa za aza ity ohatry ny lasa saina ihany hoe fa maninona ny fenitra mamono telephone nefa tsy fomba mihitsy anie izao fa mandeha 24 heures sur 24 nenazy iny telephone iny e! Ndao re tsika roa hivavaka fa tena tsy normal mihitsy izany zavatra iainako izany a! Enga anie ka tsy hisy zavatra manjo an'i Fenitra any fa mba ho diso ny eritreritro. Ndao tokoa hivavaka Neny a! Fa sady manafaka ny tebitebintsika koa izany e! Sady zava-dehibe ny fitondrana am-bavaka na amin'inona na amin'inona. Ohatran'ny tsy lavitra eto anie no misy an'iny ramatoa nanatona anareo iny e! Tena iny angamba no mahavaly an'izao mistery manjo antsika izao ka! Dia ahoana? Andrasanareo roa vavy eo ve za dia sa ohatra hoe hiaraka ho any daholo tsika sa inona ny atao? Inona no mety e? A? Na dia matahotra mafy aza za dia aleo fa za miandry an'i David eto fa ndany nareo roa miaraka any vetivety. Sao mantsy ka misy hanjo any koa raha olona iray no handeha any. Vitan-dry ve ny mijanona rery eto a? Hita hoa akia. Tsy maninona fa ndana akia. Ndana miaraka nareo sy Mahefa. Efa eto Andriamanitra hiaro ahy. Hivavaka ary hitondra am-bavaka anareo mankany koa e. Misaotra betsaka Fenitra a! Ao fa na zay koa aza ange tsy hitsahatra mihitsy ny hivavaka any e! Ndao haingana ary fa sao taraiky eto indray tsika e! Amin'ny anaranao Jesoa Kristy Tompo nangatahako an'izany vavaka izany. Amen. Fenitra Fenitra. Davida. Velona ihany ilay malalako marina. Fenitra. Mifona akia. Aa, aza miteny an'izany aloha fa mbola reraka be elah. Afaka miarina mipetraka ve elah? Mifona akia Fenitra malalako. Tsy mendrika an-dry za. Aza miteny an'izany moa akia Malala a! Mahefa sy Mialy efa lasa any amin'ilay hoe Bebe Razanany iny. Bebe Razanany? Ilay niresaka taminareo roa lahy iny e! Bebe Razanany? Ie. Raha vatany vao nahita ny fisalasalan'ny olon-dehibe iny izahay dia tokony tsy tonga tamin'izao tsika. Nefa matoa izao rehetra izao no nitranga dia entina andraisana anatra. Fa inona tokoa no nahazo an'lah teo e? Za efa tena kivy mihitsy. Tena zava-doza ny nahazo anah teo Fenitra. Aleo fa tantaraiko an-dry no sady ho tsoriko ihany koa ny marina rehetra. Fa marina inona anefa e? Mandeha tomobile koa tsy taoko tsika ny makany e! Ie, aleo handeha tomobile mihitsy fa sady ity orana be sy anaty haizina be ity ve dia tsy vao maika koa tsika hahita loza eo raha handeha tongotra? Ndafy tonga dia vohaiko ny fiara. Hatraiza ny lakile teo? Hay ity. Andao, midira malaky ary ndry e! Midira fa lenan'ny orana. Eny e! Sady vao may mampatahotra aty ivelany aty izany. Otri, fa toa tsy mety velona koa ity fa ahoana koa ary? Taraiky eo koa isika fa mba ataovy haingana ka. Ka tsy mety ary ko ataoko ahoana e? Fa ahoana e? Dia ahoana izany? Inona no ataontsika? Dia tsy maintsy hoe mandeha tongotra izany tsika ko inona moa? Loza koa izany ka! Amin'ity andro ratsy be ity ve? Ka mahita hevitra hafa ary ve ndry e an? Aa, matahotra aho lesy a! Na, izao ary ndao ataontsika e! Aa! Aleo ndry mijanona dia za mihazakazaka vetivety makany. Aiza koa lesy a! Dia ho avelako irery any ve elah? Aleo atao an'izay fa mandeha be rangaha ny fotoana e! Nana tonga dia miverina any an-trano manampy an'i Fenitra ndry dia za andeha ho any vetivety. Eny ary e! Otry, fa toa tsy mety mivoha koa ary ity varavarana ity nefa dia nagatoko fotsiny teo. Shh! Ahoana koa ary izany? Raha handondona anefa afaka mamoha anà aty ve Fenitra? Maty aho! Tsy, tsy, tsy hoana vorondolo ve izany? Matahotra aho. Dia varavaran'ity koa tsy mety mivoha nefa mahefa koa izay efa lasa lavitra be ny nihazakazaka teo. Andrekako ô! Inona no ataoko? Mialy! Fa, fa, fa iza kay izany ô? Mialy! Tena mpamosavy mihitsy izany miantsoantso ny anarako izany ka. Tena matahotra aho. Izany ny aina ka dia hanao eo e! Ataovy amin'ny fanaovana azy indray io ry Malena a! Fa iza kay izany e? Izaho ihany ry tia a! ity manomboka izao. Tsy afaka miala intsony ry ty a! Lava ngeza be! Loza! Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo e! Efa aty akaiky ity kosa le tranon'i Bebe Razanana. Ah! Aleo rangahy mandona varavarana aloha. Ody ô! Ody ô! Azafady indrindra Bebe a! Mba mila vonjy aminao izay e! Bebe Razanana io! Mitalaho re tompoko ô! Vonjy aina no andehanako aty aminao re tompoko ô! Fa iza koa ary izao tsy mahalala fomba manaitra ahy amin'ny torimasoko izao? Andro amin'ny firy izao? Eh! Raso loha ampirehitiko kely ity jiro ity. Ary tapaka koa izany jiro izany a! Mifona bebe razanany a! Mba vonjeo re izay e! Fa ahoana ny anao ry lekely ity a! Bebe razanany. Tsy mahalala fomba mihitsy fa ny olona anaty torimaso no kotabaisina. Tena mifona bebe a! Sendra nitatsarahy tsy omby vava izay. Lelafina re ny faladianao, tahin'Andriamanitra ianao bebe razanany a! Eh! Fa inona no ilanao vonjy maika amiko aty amin'ny alim-be ity e? Za le tovolahy nanontany anao teo indray mandeha iny bebe a! Le nitady hoe aiza no misy ny villa fahasambarana, tadidinao ve? Ay! Ie. Tena enao tokoa otrany iny. Ka izay. Za, za le efa nanilihako anareo tamin'iny vao niresaka hoe villa fahasambarana. Ka zay indrindra no ilana fanampiana aminao fa marary mafy mantsy le namako. Le niaraka tamiko nanontany anao teto iny e! Ee, ka vonjy aina izany fa andao, andao fa hanampy anareo aho anaka a! Ie. Misy zavatra alaiko kely vetivety dia andao tsika hanainga fa azoko an-tsaina be ny mahazo an'le namanao. Haingana ianao bebe razanany a! Ee. Andry ry David e! Dia ny namako ihany ve no nanitsakitsahanao ahy? Tsapako fenitra ny ratram-ponao aho. Tsy mendrika ny havelanao heloka akory aho. Tena akolamboatra ny olona niaraka taminao e. Mifona ry Fenitra. Andry a! Nefa za dia tena tia anao tamin'ny foko manontolo mihitsy. Mifona e. Tafita. Eny akia, manaiky an'izany aho. Ary efa vonona ihany koa za handray ny famaizana. Eny e. Mafy izany saingy mamela ny helokao aho. Misaotra Fenitra. Sady tsy hitana alahelo aminao. Saingy fotsiny an, tsika angamba tsy afaka hiaraka intsony. Tena tsy hahita vehivavy ohatranao intsony aho Fenitra. Sady tsy hitady intsony koa. Efa olom-boahozona koa aho e. Aza miteniteny foana ohatr'izany David a! Aza mamoy fo fa lehilahy ohatr'izao ve ianao dia hiteny an'izany fa fahatongavan-tsainao anao no tena zava-dehibe. Efa voahozona ankizy a! Efa voahozona hoa! Aza miteny an'izany hoa! Za anie mbola eto namanao e! Na dia tsy tanteraka aza ny amintsika e! Zay akia ry Fenitra a! Tso-drano an-dry za. Tafita! Tonga tsika ity ry Bebe Razanany a! Eh! Mba nitsahatra kosa aloha ilay orana be sy kotroka teo a! Atikotra an'le villa fahasambarana. Ie. Nefa tena afobe feno asan-devoly. Hein? Kay! misokatra ny varavarana dia mamaivay fahotana ato anatiny ato a! Ka ny hanafaka an'izany mihitsy nge no hitondrana anao aty ry bebe e! Ndao fa ndao, aty amin'ny efitrano fidiovana sy fivoahana aty no misy azy fa dia ialana tsiny indrindra aloha ry bebe a! Ary dia mbola mitomany foana ve Fenitra hatramin'izao e? Fenitra a! Aza mba ilaozanao aloha za e! Eny hoa fa aza mitomany intsony ndry fa efa ito nge bebe razanany hamonjy antsika e! Mangina! Mangina moa e! Tafita! Aza mbô ilaozanao aloha za e! Aa, mitonia aloha ndry! Efa avotra amin'izay hoa tsika fa mangina amin'izay! Eh! Eo hoe ho jereko izany maraninareo izany! Io ry bebe a, io! Eh! Dia efa mahaiza mionona ry zareo a! An! Maninona tsara hoe ry bebe? Zany hoa! Efa tsy namantsika intsony le tovolahy tiako. An! Tena tsy mino an'izany anie ry David. David a! Dia atao ahoana fa izay aloha izany no anjaran'i Lery e! Tena nilaozan'i David tsika ry Mahefa. Eh fa zao a! Tokony hiala malaky eto amin'ity toerana ity tsika fa raha tsy izany dia matin'ny ra Brigitte eto daholo. Ary fa lasa aiza Mialy? Fa nga tsy niaraka indray moa nareo? Tsy nety velona ilay tomobile dia najanona anay dia nalefako nakaty izy fa nga tsy tonga aty aminareo? Aa! Za rery foana niandry an'i Davida teto ka! Hono ary kalakely. Ie. Tsy mbola nahatsiaro tena mihitsy ve izany ity tovolahy ity hatramin'ny nandehanan'ity tovolahy ankaray ity tany amiko tany? Efa nahatsiaro tena tokoa izy taorianan'izany vavaka iny. Izany ve ki? Dia dia nanao ahoana? Inona no resahanareo tato an? Nijaly izy ry reto a! Nijaly ahoana? Nampijalian'i Madame Brigitte. Andraso fa tantaraiko anareo daholo ny nanjo azy sy ny zavatra noteneniny anah. Tantarao mihitsy aloha ka. Henoy ary ahy e. Henjana akia izany ka. Tena tsy nampoiziko mihitsy marina mafy. Raha azoko tsara zany le tantara teo de sakaiza manody reto sakaizanareo reto ka. Tena tsy nampoiziko ry bebe a! Na za koa aza tsy nanam-po fa zany hoe zay aloha ny zava-misy. Fa nankaiza hoa zany aloha Mialy e? Niditra taty an-trano hoa izy tamin'izaho le nandeha ho any amin'i bebe izy fa nga tsy tonga teo izy e! Efa nampijalian'ireo any koa zay. An? Sanatria nge zany. Ie, satria sady tsy tazantsika tany an-tokotany anie e! Aleo fa saromako an'ity rideau ity ihany aloha Tavita mandra-pitadiavantsika an'i Mialy e! Tena efa nikarohantsika eran'ny trano sy taty an-tokotany fa tsy hita mihitsy Mialy e! Reraka aho Mahefa! Mbola tsy nojerentsika ny tao ambany tao rankizy a! Tao ne le nolazainy hoe tsy azo idirana e! Hein! Tsy misy an'izany rehefa miaraka amin'i Bebe Razanany fa ndao hiditra ao tsika e! Ndao tokoa jerentsika fa mino aho fa ao izy izany matoa tsy hitantsika hatraiza hatraiza. Ka ndao ary fa matoky anareo aho izany ko! Dia matoky anao koa aho Bebe Razanany a! Ee! Ary aleo avy dia ho atosiko ity varavarana ity. Mafy be koa izy izany a! Eo, eo ianao hanokafako azy. Ao ary e! Ary toa tonga dia mivoha? Miaikinerin'ity Bebe Razanany ity aho. Ka ndao hiditra amin'izay ary e! Ndao! Aleo fa tsy kilofiko amin'ity lapikeliko ity e! Ty mazava be manko. Ary dia tena feno fatipatin-javatra miantona eny amin'ny rindrina an! Jereo ireny lohan'osy be. Eny hoa! Tena be dia be mampatahotra. Ireny amin'ny sisiny ireny. Ary inona izany? Ary miara-kendry tenisany an! Iza izany bebe? Mahefa! Sotrosotroiny kely vetivety aloha ireto tovangy roa ireto fa aleo aloha ity aloha no ampiasaiko. Miala ny devoly vavy. Tsy manan-kery ny devoly vavy. Ao. Fa fa tsy fa tsy mialy ve io fatoran'ny bibilava be io amin'ny zoro firarazana io? Tena izy io! Andriamanitra ô! Mialy. Mbola aiza anefa no anaovako atenisany e! Sady tsy nankaiza koa ireny ranon-javatra ireny Rabebe ô! Tena tsy nampoiziko ho mpamosavy be ohatran'io ity Madame Brigitte ity. Eny ho'a. Jereo ity paoziny ratsy misarita-bolo be mampihoron-koditra. Izy amin'io miboridana tanteraka sady mihoso-menaka be. Mangirangirana tarafin'ilay lampon'i Bebe Razanako. Ento maka ty aloha ry Mahefa le tavoahangy ray iny a! Ty ry Bebe a, ty. Iny ray no manaraka ry. Iny oa! Iny itoeran'ny fana ratsy ity a! Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny anaran'i Zanahary Masina. Zanahary Masina tsy toa miady amin'ity. Malena! Ia! Malena! Vonjeo! Miala! Miala! Tena mahery rangahy ty Rabebe ty a! Tena mahery ty ry Fenitra a! Mahery mihitsy izy. Za koa eto amin'ny sisiny eto tsy mitsahatra mivavaka. Eny oa! Eh, eto mankaty indray le fahatelo farany iny ry Mahefa a! Le tovangy e! Afafiko eny amin'ny bibilava ito. Aa, ity, ity bebe a, ity. Levona mandrakizay! Any! Zay! Tena misy ohatran'ny setroka be maintimainty eo amin'ilay madame Brigitte sady mipotika ny vatany, miparitaka manaraka an'ilay setroka be. Dia ilay bibilava teo koa mipotika tsikelikely manaraka an'ilay setroka tery amin'i madame Brigitte. Oay, iny Mialy fa nianjera be iny fa aleo jerena. Mialy a! Mialy! Mifohaza akia Mialy a! Mialy a! Mifohaza akia fa tapitra. Oay, Eo hoe misy anakely anareo hijerevako azy efa tsy namatsika intsony koa ity fa mahereza nareo e! Ie! Tsara! Mialy a! Zany no izy e! Tsy mino akia za a! Tena tsy rariny. Tena tsy rariny fa efa lasa koa Davida dia mbola lasa koa Tsy ty rariny Mialy. zao e! Mahereza rankizy a! Za aza saika tsy nino hoe naharesy an'ireny herin-devoly be teo ireny fa tena reraka a! Misaotra indrindra bebe fa raha tsy teo ianao dia maty daholo ngamba izahay, tena dangy daholo. Sady raha tsy resinao teo re izany dia mbola nitohy foana ny asa ratsiny. Eny hoa. Tena olona mpilalao ody mahatsiravina eto amin'ny tanàna anie ireny e! Zany. Ary efa ela no nanjakazakan'ireny teto. Fa efa ela koa za no nanomana an'ireny fomba fiady taminy ireny fa dia Andriamanitra no isaorana fa raha tsy teo izy dia tsy resy ireny e! Marina izany bebe a! Ny zanako marina! Etsy afiniko izany sombinaiko izany. Neny! Neny malalako! Oay! Arahabaina akia Fenitra a! Arahabaina tsy maty fo aman'aina e! I Mialy sy Davida akia no nampalahelo a! Izay akia no anjaran'ny zareo fa aoka samy hahery tsika. Tena izany mihitsy ry zareo a! Henjana iny fialan-tsasatra iny fa dia lasa niala sasatra any koa izy roa izany ko! Nifarana teo ary fialan-tsasatra. Nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Rado, Vero Hanitra, Mendrika, Miranto, niaraka tamin'i Tovo, Linah, Lisy ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio Mi Prod. Fialan-tsasatra. UNO, fambolena sy fiompiana. nanolotra ho anao teo. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.